Ny ataon'ny polisy sasany rehefa complet ny papier anao. Manaja a, contrôle papier azafady. Ary ohatran'ny complet izany papier an'i Lery izany e. Tsy maintsy itadiavana fika aty mba azahoana vola le alika e. Azafady ramose, ohatran'ny tsy hitako ato ny taratasy ahafahanao mivoaka ny trano. Fa angaha koa misy an'izany rasefo? Ohatran'ny tsy misy an'izany e. Vela indray izany ny hampianatra anay amin'ny asanay an! Aa tsy hoe mampianatra fa tsisy idiran'ny resaka papier amin'ny fiara kosa izany e. Aza be famaliana lesy e! Misy an'izany ka! Ka raha misy an'izany ary dia aiza ny hikarakarana an'izany papier izany ry sefo? Eny amin'ny cash point. Eny amin'ny cash point dia faly mikarakara an'izay. Ndana karakarao vetivety. Ok ary, ao fa ao fa karakaraiko vetivety ny papier an-dry sefo. Hay vita ny papier? Hay ok. Amin'ny manaraka dia mba tonga dia ataovy vonona ohatr'izao foana ilay papier an. Ah, ça va bien. Manaja a. Ty rangahy mba sela be rany a. Ok rangahy. Merci e, ça va dia. Mbola anatin'ny promotion hatrany tsika amin'izao a, miaraka amin'ny computer store a. Noho izany dia omena anareo mora kely indray ity ordi portable anankiray ity. Marque Acer moa izany izy ity a, Core i5 ary deuxième génération, 4 giga de RAM ary 500 giga HDD ny stockage. Double carte graphique ihany koa ity ordi portable ity. Ny vidiny moa araka ny voalazako teo dia tena promotion be mihitsy satria raha 700 mille ariary ny vidiny teo aloha dia nidina aty amin'ny 499 mille ariary fotsiny. Vonjivonjeo ary fa sao taraiky, eny amin'ny magasin Computer Store ny rendez-vous-ntsika. Computer Store, l'informatique pour tous.